Rasain fitir ni ulas dan tu cikai mak pay pulih fawon azan musan deis. Atom cikai ni mni apokalipsi tu kfa ruang bin full di tatar. Rantai nama azan tu kini anak apokalipsi alu cikai fon anak antifa. Umeko na reo yang fumba famakina bukini apokalipsi miskarazan. Efa tan famakin nulla raula ni anak tersana dingki acara de. Reto efa tareto ni sfany akotrandreo mbola mihoatra izay izany a no izy ny famakiana ny olona voalohany bokin'ny apokalipsy dia tahaka ny famakiana baiboly retraretra le antsoina hoe preteriste na historico contemporain zany hoe ny zavatra taratarainy jaona ao amin'ny bokin'ny apokalipsy ozy izy a dia zavatra nitranga sy ny ainany jaona tamin'izany fotoana izany zay zavatra nitranga sy ny ainany jaona tamin'izany fotoana izany ny tia no tantaraina amin'ireo izay mpamaky azy zany dia amboary le izy mba tsy ho tratra an'le empereura romana domicien moa ny teny efa empereura tamin'izany fa teo alohany io mafy kokoa noho izy a néron no nampijaly kristiana dia tao anaty fijaliana ny kristiana tamin'izany fotoana izany a dia fampaherezany kristiana tao anaty fijaliana io dia amin'ny matenin'andriamanitra azy anefany a na dia izay ary ny zavatra ny ainany jaona tamin'izany fotoana izany dia mbola misy mampaherentsika koa io zay ny famakiny zareo ny apokalipsia mampaherentsika amin'izao fotoana izao io dia ohatr'izay koa ny famakina boky rehetrarehetra e ohatra hoe ny korintianina voalohany a dia ny olana tany korinto ny olana tao am-piangonana tany korinto no vahan'ny paoly zay historico fa amin'ny matenin'andriamanitra azy dia hahafahantsika mahazo lesona ara-panahy ty amin'ny taona 25 ihany olana tany korinto io zay zany ny voalohany famakina baiboly famakina ny apokalipsy voalohany ny faharoa dia tahaka ny famakiny maiolna sy betsaka ny namaky anazy a dia hoe io a dia filazana i jaona zany dia nahita meloa tahaka ny nebokadnezara tadidinareo nebokadnezara le nanofy le olona sary vato ngeza be dia ny lohany volamena dia avy eo nitratra ny varahana dia tratra ny volafotsy dia avy eo varahana dia avy eo vy dia visy tany manga rehefa avy eo dia hoe nity zany le volamena zany ny babilônianna ny volafotsy ny grika adray mediana sy persiana dia ny grika ny varahana dia ny romanna ny vy a dia avy eo ny amin'izao fotoana izao visy ny dia hoe ohatr'izay izy izy dia ny lazamaola zany am'le apokalipsy toko faharoa sy toko fahatelo le hoe taratasy ho an'ny efesosy dia ho an'ny efesosy a dia ho an'ny fiangonana voalohany eglise primitive dia avy eo a ny smirna sy loatra zany a dia farany a aty amin'ny pergamos zany pergamos ny farany a dia adray lodiki azafady lodiki ny farany a dia lodiki ozy izy fiangonana am'izao fotoana izao le fiangonana rehetrarehetra io dia fiangonany lodiki daholy a milaza anazy ho mpanan-karena sy inona dia io fa manitatra fiangonana manakatikaty raha mpastera sy ny rehetrarehetra io a dia lodiki daholy reny manan-karena nefa reny ny ory sy fadiranovana sy jamba sy mitanjaka asiny daholo zany fiangonana rehetra anao zany manaraka mayo latratra an'izany fa izy ianao tsy ala ny fiangonanao e miala amin'ny fiangonanao ianao tena maty afa tena tsy afa miala fa dia tsy maintsy ao amin'ny apokalipsy ihany ka mahavonjy dia tongany dia rehefa mandeha ianao dia hitanao mangamanga ny sary dia mafantatra ao apokalipsy ireny zany izy daholo reny rehetrarehetra ininyinona ataona manao faminaniana tsy mety tanteraka ry izy 2013 2019 2004 a e feno foana mpanaraka anazy reo tsy miala mihitsy ireo satria raha vao miala ao dia ohatr'izay ny olana amin'io resaka historika io famakina historika io a dia ry zareo tamin'ny taona arivo koa efa nieritreritra an'izany 1000 après jésus christ zany dia ry zareo tamin'izany zany efa nieritreritra hoe ry zareo amin'ny fiangonana amin'io fotoana amin'ny taona 1000 io no lodiki katôlika ny tamin'izany mbola tsisy afa-tsy katôlika dia ny teo aloha zany le fiangonana enina hafa rehetra sy sisa dia rehefa tonga ny arivo dia ho avy jesosy dia ho tonga ny arivo taona eto ambonin'ny tany a dia sy ny rehetrarehetra fa hitantsika fa tsy mety ny tombo zany satria tsy mbola tonga jesosy kristy dia tsy zay zany tsy resaka historika ohatra zany zany ny famakinan'io baiboly io
Ny fahatelo a dia ity tena be dia be ary izaho mihiny fa aminareo a raha efa nianatra apokalipsia nareo a dia ity ny nampianarana anareo a ny futuriste zareo dia mamaky arabaky teny ny bokyny apokalipsia io dia efa kila arabaky teny io zay tsy azo adiky izany io fa magaga ny andikaly fotsiny azy dia zao hoe ny valala ozy izy helikoptera arabaky teny ve izany fa sisa rehetra dia arabaky teny daholy dia ny amakiny anazy fa io izy izy dia tsy hitranga zao fa atsy hoatsy rehefa tena akaiky iveriny jesosy a rehefa hiakatry tsika rehefa manjavona zay vao mitranga ny zavatra ao amin'ny apokalipsia dia tao amin'ny te ore olone zavatra hitranga ao anatin'ny telo taona sy tapany zay monko le fehtrandro ray fehtrandro roa atsasaky ny fehtrandro zavatra nitranga ao anatin'ny telo taona sy tapany ve dia nampitahoran'andriamanitra ny olona tao anatin'ny roa arivo taona mba azonareo a satria efa tao anaty baiboly foana io nandritry ny roa arivo taona ka ile izy tsy ilaina akory fa mbola ho andry zareo any engany eka tsy hitsika hoao na tsika raha moa dia manjavona de hojalo tsy minon' zany a matoy napetraka andriamanitra tao anaty baiboly hatramin'izay a dia hoan'ny olona rehetra hatramin'izay io ny faefatra farany famakina ny baiboly zany dia le hoe idealiste zany hoe ny zavatra rehetra mitranga ao anatin'ny baiboly io dia symbolika zany hoe tsy zavatra tena tsy tena io le mitranga fa symbole fotsiny a le izy sary poma ozy izy ny gasy mai mamaky baiboly poma daholo fotsiny zavatra rehetra ao anatin'io baiboly ao anatin'ny apokalipsia azafady apokalipsia ny resantsika dia poma fotsiny a fa tsy tena izy a fa ohatray dia raha ny zavatra ovakitsika eto zany fo mamakina baiboly eto zany dia zao tsy voatery manaraka ena tsy voatery manaiky ianao fa arao fotsiny aloha ny fomba famakina baiboly eto zany a dia historico contemporain iny a dia ekena satria ny baiboly boky rehetra ao anaty baiboly dia ohatr'izay daholo famakina azy dia noho izany ny apokalipsi koa dia ohatr'izany hoe zavatra nitranga tamin'ny andron'ny jaona io a fa matenin'andriamanitra azy dia mbola misy azontsika raisina amin'izao fotoana izao amin'ny matenin'andriamanitra azy tsy miova andriamanitra fa ny resaka historika aloha iny dia lavitsika ny futuriste koa literala dia efa nilazaiko teo a ary hoteneniko averimberiko matetika izay hoe tsy mitombona tsy hitako mihitsy ny mampitombona ny literala hoe mbola amin'izany io vao hitranga fa ny symbolika kosa dia eketsika ihany koa amakina an'ilay izy a hoe symbolika koa io tsy azo raisina arabaky teny ny bokyn'ny apokalipsia fa ny bokyn'ny apokalipsia tompoko dia fanehoana tsary amin'ny fitenitsika le zavatra hitany jaona zavatra ara-panahy hitany jaona tany an-danitra zavatra any an-danitra tsy mitovy amin'ny aty an-tany mihitsiny dia le ara-panahy hitany any a ahoana ny fomba hitantarany anazy amintsika dia ataony amin'la sary arak'izay nahitany anazy sy arak'izay fomba ahafahany milaza azy fa tsy tontolotsika mihitsy ny tontolo resahany bokyn'ny apokalipsia fa tontolo ara-panahy any an-danitra misy rahalahy zay namoaka an'ity raha ato izy tena mba te iona aminao a rahalahy tena mba tiako be mihitsy ny iona iresaka aminao rahalahy fa publie an'ity izy fa komaly angambany iny a hoe raha raisy arabaky teny tokoa ne ny bokyn'ny apokalipsia dia izao ny pôzy ny anjely araka ny apokalipsia toko faefatra andinin'ny fahavalo io rehefa tenena zany ianao hoe ary ndre ohatra ny anjely latsaka tany an-datra ohatra zao ianao zany hoe manana elatra eninavy izy izy a lohana ozy izy dia sady lohana leoparda ny lohana ombo ny lohana olona ny lohana voromahery zay ao anatiny dia feno maso daholo ozy izy ny tenany rehetra hatrany ivelany ka hatrany anatiny mbola tsara ary io fa raha zaho manao ny sary io mbola horera kokono io sady zaho tsy mahay sara dia zavatra fantastika ohatra izany zany le apokalipsia raha ohatra ka raisinao arabaky teny io zay ny tsy mampitombona azy fa symbole daholo hoe raha misy maso any ivelany sy ao anatiny dia zao hoe mahita ny ao ivelanao sy ny ao anatinao zany io a lohana ombo ny ombo ny biby fiompy ny lioana biby mpanjakany biby dia
ny olona ny mpanjaka ny zavaboary, ny voromahery ny mpanjaka ny vorona, dia mampiseho an'ilay zavaboarin'Andriamanitra rehetrarehetra ny tiny lazaina amin'io Apokalipsy toko faefatra andiny favaly io, zava-mananaina efatra ny lazany azao. Dia tsy mety raisina ara-bakiteny ohatra zao zany ny bokyn'ny Apokalipsy, fa lasa horery, filma horery an'ilay Apokalipsy. Ary be dia be moa mieritreritra fa bokyn'ny Apokalipsy dia filma horery a, dia mampatahotra foana dia rehefa hanao filma science fiction a sy horery ny mpanao filma dia ataony hoe Apokalipsy, Apokalipsy now, dia efa tonga daholo mpijery horery rehetrarehetra sy ohatra izany. Fa zaho milaza aminareo fa raha misy boky farao mampahery, indrindra rehefa tratra ny fahoriana ianao sy tratra ny fanenjehana, dia ny bokyn'ny Apokalipsy tena mampahery be. Natao hampahery kristianina tompokyn'ny Apokalipsy fa tsy natao hampitahorana ny kristianina. Ka raisintsika zany ny famakintsika anazy zany dia raisintsika zavatra nitranga tamin'ny Jaona tamin'ny fotoanandrony a sy ny fahamarinana ara-panahitra amin'izao a, fa raisintsika hoe symbolika ny zavatra voasoratra ao. Dia lasika izany manomboka amin'izay tsika toko faharoambin'ny folo andinin'ny voalohany. Ary nisy famantarana lehibe hita tany an-danitra dia vehivavy mitafy masoandro. Raiso ara-baky teny nge zany e, ahoana ny possible na vehivavy tafy masoandro zany? Miakatra ery ambony masoandro, ery ambonimbony ery ary ianao fa maikilako mainka fa masoandro nitafinao. Tsy pas possible, tsy mety raisina ara-baky teny zany. Tafy masoandro ary volana ny eo ambany tongony, ary misy satroboninahitra kintana roa ambin'ny folo amin'ny lohany. Bevoka izy ary mety zazaka mitaraina satria marary fatratra efa hiteraka. Ny zavatra voalohany zany hitatsika dia fa ozy hoe nisy famantarana lehibe, tsy raisintsika en détail, fa raha raisintsika en détail io dia raha afaka pitsika vao mialy eto, donc tsy possible mihitsy zany. Fa zay azotsika raisina ihany a ny tanjona moka ny hoe iza le 666 famantarana. Dika hoe famantarana zany dia sary ahafantaranao hoe inona io zavatra io. Sary le izy, sarina vehivavy tafy masoandro, masoandro zany a mamirapiratra zany a, ary ny volana zay zavatra ivavahan'ny olona tamin'izao fotoana zany a dia io ny ombany tongony, ary misy satroboninahitra izy. Dia le satroboninahitra eny an-dohany zany dia kintana roa ambin'ny folo. Dia rehefa mijery ny kintanitsika sy hoe kintana roa ambin'ny folo a, dia ny ao an-tsaina rehefa mamaky ny Apokalipsy symbolika io, dia ny symbole ny roa ambin'ny folo dia symbole ny vahoakan'Andriamanitra foana. Dia elako kely indray aloha le Apokalipsy toko faharoa ambin'ny folo andiny voalohany, fa amaky Apokalipsy kely amin'ny ankapobeantsika. Na ny tena marina tsy ny Apokalipsy ihany vakitsika, fa ny baiboly iray manontolo dia ohatra izao ny famakiana azy. Tsy misy gematria ao anaty baiboly raha resaka chiffre, fa symbole ohatra izao foana ny isa ao anaty baiboly. Raha mahita ianareo dia miverina matetika ny isa efapolo, ny isa telo, ny isa fito, ny isa roa ambin'ny folo, verina matetika izany satria symbolika ireny. Ohatra izany raisintsika voalohany, symbole voalohany ao anaty baiboly. Rehefa mahita chiffre telo tsika ao anaty baiboly hoa, fa encore plus ao amin'ny Apokalipsy, dia ny chiffre telo tompoko dia chiffre an'Andriamanitra foana. Andriamanitra ray zanakary fanahymasina horera be ilay izay tsy tia trinité ao anaty baiboly, fa zay izy ny telo rehetra ao anaty baiboly dia io foana ny tiany ambara. Ary ny chiffre efatra dia milaza ny zavaboarin'Andriamanitra, zay le zava-mananaina efatra, zavaboarin'Andriamanitra rehetra: ny tany, ny afo, ny rivotra, ny rano. Hitanareo efatra: ny avaratra, andrefana, atsinanana, atsimo, efatra zavatra. Hitanareo zavaboary rehetrarehetra dia efatra, hatramin'ny ny vazantany efatra zany, efatra ny zavaboary rehetrarehetra dia efatra. Raha manao izy ao amin'ny le Apokalipsy toko faefatra hoe ny olona, ny omby, ny liona ary ny voromahery dia efatra, efatra zay foana zany a ny le izy. Dia zao rehefa tambatra io zany, rehefa atao hoe zao sy zao dia atao plus, ampifanampiana le isa. Rehefa atao be dia be indray izy a dia atao multiplication le isa. Dia rehefa ampiana ny telo ampiana efatra zany a dia firy?
Telo pina efatra fito, ili fito zany dia fahataterahan'ny asan'Andriamanitra, asan'Andriamanitra amin'ny zavaboary, dia fito. Fahafenonan'ny asan'Andriamanitra dia izay le mahatonga antsika milaza hoe isan'ny fahafenonana isa fito. Mamaky apokalipsy ianao dia fito daholo. Tombokase fito, lovia fito, trompetra fito, fiangonana fito. Inona fito satria le fahafenonan'ny asan'Andriamanitra eo amin'izao tontolo izao. Fa tsy ny apokalipsy ihany misy izany fa ny isa fito ankamaroany ao anaty baiboly a dia mampiseho an'izany daholo. Ao anaty baiboly ho a, izay isa fito rehetra ao. Dia rehefa ampitombontsika indray io, 3x4 firy? 12. Tia Andriamanitra, tia zavaboary na ny olona koa ao anatiny a, fa izy betsaka. Dia ny 12 zany dia mampiseho ny vahoakan'Andriamanitra satria be dia be le izy. Dia jereo tsara fa ny vahoakan'Andriamanitra tany amin'ny testamenta taloha dia 20 ny zanak'i Jakoba. Ao, vahoakan'Andriamanitra ty amin'ny testamenta vaovao dia 20 mpianatry Jesosy Kristy. 20. Tsy zavatra mandeha ho azy zany fa izay mihitsy zavatra ty ny baiboly ampitaina amintsika hoe ny fahafenonany ny vahoakan'Andriamanitra ireo 20 ireo. Dia aza miteny amiko hoe Judasy ve le fa 20 say matatỳ asa izy? Symbolika ireo. Ao, symbole. Dia rehefa ataontsika ihany izy ampifampitsika izy hoe raha ohatra indray ka 20 atao anankiroa dia ampiana 20 dia vahoakan'Andriamanitra tany amin'ny testamenta taloha, io zany le zanak'i Jakoba Israely, miampy vahoakan'Andriamanitra ty amin'ny testamenta vaovao ny apôstôly sy ny kristianina ny tiany lazaina ao anatin'io. Dia rehefa zay zany rehefa miteny hoe ny lolona 20 apokalipsy toko fa efatra, lolona 20 dia ny solotena ny vahoakan'Andriamanitra rehetra nanompoka hatrany amin'ny testamenta taloha ka hatraty amin'ny testamenta vaovao zany ireo. Ao, fa rehefa fampitomboana indray lay 20 ampifanampiana zany fa ampifampitomboana indray lay 20 dia atao be dia be satria ny tanjony dia tena le be dia be, tena le universel le izy ray manontolo mihitsiny a, dia izay no mamoaka ny 144,000 ny vahoakan'Andriamanitra izay jenino'Andriamanitra tany amin'ny testamenta taloha sy izay nino'Andriamanitra rehetra taty amin'ny testamenta vaovao dia vahoaka tsy tambo isaina, izay ny tonga rehetra any an-danitra. Dia izay ny atao hoe 144,000 fa ny 144,000 tompoko dia tsy hoe akory hoe 143,999 + 1. Ao a, tsy izay fa symbolika io. Dia nisy arivo koa zany raha miteny hoe arivo tao tsy arivo a, dia be dia be nisany 10 izy betsaka, dia ny 100 izy be dia be, fa ny arivo izy be dia be mihitsiny. Izay hoe atao hoe arivo fa tsy hoe 5,700 ampiana ray akory ny atao hoe arivo. Tsy raisina arabaka nao amin'ny baiboly rehetra mihitsy ny ohatra izany no tia nilazana izany. Dia ny efatra ozy izysika mampiseho zavaboary zavatra etỳ an-tany rehetrarehetra zany ny efatra. Dia jereo tsara fa ny 10 zany a, dia 4 zany hoe be dia be, fa ny ainanao ity dia fahoriana fizahantoetra 40 andro sy 40 alina Jesosy Kristy fahadianina, 40 taona ny zanak'Israely tany an'efitra, 40 ny nanjakany Saoly a, 40 taona ny nanjakany Davida, 40 taona ny nanjakany Samsona, 40 tanareo ny chifra 40 rehetra dia mampiseho an'io fizahantoetra sy fahoriana sy zavatra mafy daholo rehefa mahita chifra 40 ao anaty baiboly a, fa surtout ao anaty apokalipsy. Ohatr'izany zany le isa mila jerentsika. Dia raha ijerinay tsika tiako anankiray ty iverimberina ho hitantsika eo rehefa avy eo, lay fehitrandro ray, fehitrandro roa ary atsasaky ny fehitrandro, telo stapany, firy ny telo stapany ray zany avy amin'inona? Reo foana ny bazy ireo, telo stapany inona? Fito zaraina roa. Ao, fa ny tapany ihany no mikobana, tsy zany? Tapany ihany no mikobana. Dia ny fahoriana zany a
dit is een fona of iets stappen. Dit is aan het feen. Vet vet zijn faurina. Fit tel stappen is afat. Tel tona stappen. De jum beter kun tel tona stappen nieuwa. Ah, zo dit is aan ku. Maar iets aan zijn zeker onati bijbel na om de apocalypse. Tel tona stappen zijn rombe van pul vullen. Maar iets aan zich zijn. Revanten is aan een rombe van pul vullen na. De tel tona stappen zijn. Oh. Tous, 12, 24, 36, de plus 6, 42. Rombe fo pour fouler. De yundai a tonne fois 30. De 1260. Yu. Fa yirem touf ta olian. Tel stapani na rombe fo pour na yem pour sron za tserivo. De zoe atsasan futsen. Ntapani an kuba na bete na marari fa. Als je met auto naar vet vet wat zie je in de kurio, nu ga je nu naar de fietsjaan, want bolat is een fietsje, zei, zei dan cijferen aan het bijbul, niena, amrube vol laat ze café van jou te nia zo in een dikke niena, maar dit is aan, ah te in ku, ay misku ru, reform te nu ru naar het bijbul te reis ik af van lumbella fonds aan, hè? Nteno ho izy dia mafiorina rehefa ao anatrehan'ny vavolombelona roa na telo a raha manota aminao ny rahalahinao dia makanesa ao aminy any dia raha miaino anao izy dia fahazonao ny rahalahinao a raha tsy miaino anao izy dia eto anatrehan'ny vavolombelona roa na telo roa fa telo moa andriamanitra zany ao anatrehan'andriamanitra zany sy ao anatrehan'ny vavolombelona hafa zay dikany roa ao amin'ny apokalipsy toko faharika ambin'ny folo dia miresaka vavolombelona roa izy de tsirora iampina ray akory fa le roa vavolombelona ny teny resahana ao anatiny io a miresaka nympino zay vavolombelona zao tontolo zao zay zany ny famakina baiboly mihitsiny a fa indrindraindrindra ny apokalipsy satria tahitsika teo fa ny zavatra tao anaty baiboly rehetra no avoaka atsika teo fa tsy ny ao amin'ny apokalipsy ihany akory dia verena antsika amin'izay any lay toko faharoa ambin'ny folo dikany zany a ity vehivavy ity zany a atia satria izy misy nio satroboninahitra kitana roa ambin'ny folo eo amiloha dia mampiseho ny vahoaka an'andriamanitra izy io ny zavatra mitranga dia zao izy malemy bevoka mijaly toy ny vehivavy iteraka tena mijaly fa mety tsaza mijaly ao anaty fahoriana no iainan'io vehivavy mitafy masoandro io dia raha ny tena marina zany a ny tiana avoaka dia io a le zaza terany io mantsy rehefa avy eo dia ho hitantsika hoe izy iny fa mampiseho zany io vehivavy mitafy masoandro io dia mampiseho an'ny zanaky vahoaka israely ny jiosy a izay ivoahan'ny mesy hiteraka ny mesy mampiseho an'izay tantara zay a ijaona eto hoe zao nefa zavatra nitrangy e zavatra efa nitranga talohany natongavan'i jesosy kristy a efa ohatra zao ny tantara dia tantarany jaona zany a hoe mety jaza izy a dia marary mafy ohatra ny efa hiteraka dia vita izay ny anina zany a famantarana lehibe tany an-danitra dia andiny fahatelo nisy famantarana hafa koa tany an-danitra ka indro nisy dragona mena lehibe manana loha fitso tandroka folo ary ty misy diadema fito amin'ny lohany ny rambony dia nanalany apatelony kintana amin'ny lanitra ka nanjery reniny amin'ny tany ary ny dragona ny janona teo anatrehan'ilay vehivavy efa hiteraka mba andrapaka ny zanany raha vao teraka ao zavatra mitranga zany dia la dragona io a iady amin'ilay vehivavy io iady amin'ilay vehivavy tanjo moa zany dia andrapaka ny zanak'ilay vehivavy anao izay amonona n'ilay zanak'ilay vehivavy fa ino io dragona io ino io dragona io ny andinin'ny fahasivy no milaza azy izy zany sady matanjaka ny mahery jereo a ny rambo fotsiny toa dia nyapatelony kintana any an-danitra ny ray aman-jery vao ny rambo fotsiny mihetsika efa mbola maiky zany fa rehefa tena miheriny rehetrarehetra matanjaka be izy mahery be zany io dragona io izy a io ny andiny fasivy milaza azy hoe nazery ilay dragona lehibe dia izy ozy izy lay menaranatranainy menaralahery ozy izy amin'ny baibolinareo dia atao hoe devoly sy io zany ny antsona anazy devoly a na satana antsoina hoe devoly izy dia antsoina hoe satana koa izy zay mahatonga hoe devoly sy satana
Sai mamita kusotulso na sira tamtani arnenzeni kuni arkayo na sira tam. Yuzani letangu na zani resani yuzania ntefuli resani yo. Nina tanzu ntefuli atraya ni mtestamita talu. Ntanzu ntefuli tene anofona zai tiaterani. Mesi ya rafu tera kiu te anose ya mnuna niyo. Terefa mtere mzeti kia ntataro nati paipuli te sanfona nandringyana nantiusi. Antamni andu ni Esther. Tsini ula reta kuru ntina ringe na farewa tina ringe na ntiusi te natoza iti hivu wanlai mesi. Refa tera kisi so Kristi te fatatareofa. Ina ntanga fununa tawali lela. Nia sasala rutona reta. Zati natoze amnuna na zana tol de trago na tol ni te ful zanya amnuna amnuna ni Jesu Kristi. Ar ntrago na ntana te wanate an fivavi fa iteraka mba ntrapaka nsana nrafu teraka. Ar nteraka zazalai zi aranapaka mfirene re, na reta mte imbi ziu. Nufu nzena enye na nzana nkana karna wani mnande mantra anemni seza fiandriana nionde zante. Mfanea tamu seiza nilefe fafsile tragu. Ertirete, rotara ntiferansa, nrai tragu na pete pete, nrai sipa kele. Pevuka, tsumanambati. Sanu niyadi. Fantera tatiafu le tragu na tile sanakile le fefafu sanu tena tatiafu. Yu, sana ntena tatiafu le tragu. Avotera kauziste, anawa ninis. Anapaka nfi nsa nteraka sasalaiza anapaka nfirenena rehetra mte imbi izio takany tita zova tsitadidiko izy teo takany fivorina rehetra dia tsy maintsy misy ity zavatra ity toko lemoto a 70-85 inona le hoe zazalahy napaka ny firenena rehetra amin'ny teimby salamy faharoa andiny fafito ka hatramin'ny fahasivy anambara didina voaka ny tompo a izy no laza tamiko hoe zanako ianao izano niteraka anao androany mangatamiko dia homeko lovanao ny jetilisa ary hofanananao ny tany rehetra hotorotoroinao amin'ny teimby izy io teimby izy toy ny famaky vilany tany no amotsamotsananao azy. Ny salamy faharoa dia antsoina hoe salamo mesianika ary miresaka an'i Jesosy Kristy io. Dia izay zany mahatonga antsika amin'ny teny hoe ny zanak' Israely zay ivoa ny jiosy zay ivoany ny jiosy moa zany jiosy nge le anakiroa fotsiny sisy Judas Benjamina fa ny zanak' Israely le 20 la ivoan'ny mesi io le izy zany a satria le teimbya dia efa voalaza ny salamy faharoa zany rehefa mamaky apokalipsy tsy maintsy mahay testamenta taloha fa raha tsy zany a tsy tafavoaka ianao dia zay zany no nambaran'iny a ny mampiseho an'ny Jesosy Kristy fa ny zavatra mitranga dia zao hoe novonjena aingana ny zanany ka nakarinao any amin'andriamanitra any amin'ny seza fiandrianana ty zany ilay zazalahy le mesi no miakatra any an-danitra fa tsy le kristianina anina akory hoe mitsoka any fa le mesi io dika zany any le vehivavy eto zany dia le israely a amin'io toko faharoambe folo io ny zanany a dia le jesosy kristy mpanjaka malaza tompo mpanjakanay mahery sy tsara indrindra ka izy no arahinay zay anapaka amin'ny teimby fa ny zavatra mitranga zany dia zao hoe tsy resiny satana zany izy tsy vitany satana mandresy anazy mety vitany kely ihany ny nanitsaka ny vodi-tongony zay ndika le ombelatongotra fa tsisy tsony zao no miteny hoe ay vakivaky ny ombelatongotra tsy fiteny tsony zany vodi-tongotra iny zany zay fotsiny ny azony satana tao manitsaka ny vodi-tongotra Jesosy Kristy va Jesosy Kristy anitsaka ny lohany satana dia nakarinao any an-danitra izy a aitsika ny tantarany Jesosy Kristy io le nyresako teo Genesis 3:15 hoe ampifandrefesiko ianao sy ny vehivavy zay nanaovany an'io sarina vehivavy eto io satria mampatsiaro ny any izy zany mamaky ny apokalipsy baiboly ray manontolo toy izany koa ny taranakao sy ny taranany anorotoro ny lohanao ny taranany anorotoro ny le menarana ny resahany eto a
le tragona zany anorotoroloanao tarano fa ianao kosa anorotorony vodotongony tsy teny ratsy zany vodotongotra fa zany mihitsy ny fiteny amin'izao fotoana izao ao de inzay zany resahan'ny apokalipsy toko fa roambe folo andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy a miresaka ny zavatra nataon' le dragona amin'le zanaky le vehivavy a israely izy toy amin'ny andiny faheniny tsika hoe raha vehivavy kosa dia nandositra nankany tany efitra zay efa nisy toerany namboarin'andriamanitra mba hovelominany enimpolo sy roanjato sy arivo andro izy tadidinareo zay le teny enimpolo sy roanjato sy arivo andro telo to taona stapany any hoe vetivety izy no any a ela marary zany fa zay e tsy makaiza tsisy azo le vehivavy atao zany fa mitsoaka fotsiny mbola israely ny resahany eto a de nefa andriamanitra manana toerana efa sahaza ho azy fa nanamboatra toerana ho azy andriamanitra ny any amin'ny tany kanana sy ny rehetrarehetra fa mbola nisy efitra aloha teo de ny tiany io lazaina zany de zao hoe ny vahoaka an'andriamanitra de eto amin'izao tontolo zao fa tsy naman'izao tontolo zao fa natao enjehan'izao tontolo zao foana ny vahoaka an'andriamanitra tsy naman'izao tontolo zao fa natao enjehana de ny zavatra mitrany andriamanitra ihany mamboky anazy mba ho velomina any mandritra n'io taona io zany a jaly be izy any anefitra fa andriamanitra mame sakafo azy mame mana anazy mame teny anazy tenin'andriamanitra sy mana ohatra raha raisintsika ny tantarany zanak'israely tenin'andriamanitra dia izay foana ny mamboky ny olona hoe rehefa ao anaty fahoriana ianao satria tsy naman'izao tontolo zao fa vahiny sy mpivahiny ety ambonin'ny tany ianao a dia tenin'andriamanitra no mamoky ianao a ao anatin'izay dia io mandrihitra ny fotoanany fahoriana zany ny amahanan'andriamanitra an'io mbola ho avy le fito complet fa ny mandritra ny ainanao eto de telo taona sy tapany fotsiny ny atsasaky ny fito fotsiny na enimpolo sy roanjato sy arivo andro fotsiny ny fijalianao io fijalianao io zany miteny anao safa ijaly foana nandritra ny fiainako toy zay mandrapafatinao koa ianao de mbola ijaly foana zany a fa vetivety zany vetivety zany rehefa hoarina mandrakzay zany de tongany ianao de sotra an'andriamanitra hoe misaotra anao andriamanitra no mifahoriana fa raha tsy nahatratra n'io fahoriana iny a de tsy nahalalana nantona anao ay vetivety fotsiny kay le izy fa ty ianao menimenina hoe de zahatra am'izao ve de mbola zao ihany fa atsasany tapany ihany io iny zany le nyresantsika teo a 1260 zaraina enimpolo sy telonjato zany ny taona ray a de telo taona sy tapany atsasany a tsy feno ny fahoriana mahazo anao mbola raha hoarina zany lazay mpoly a raha mpitahina ny voninahitra miandry antsika io izy de tsisy dikany mihitsy io fahoriana io ndao mba hovaina ohatrzay ndray fijery e zay ny eny lazaiko hoe mbola ho avy e za tsy ampanantenanao mihitsy hoe lamima be ny fiainanao miaraka amin'i jesosy tsy mihinao zany a fa ny fantatro de kely ny fahoriana iainanao eto mihoatra ny voninahitra miandry ianao any an-danitra lehibe lavitra noho izany ny andry raha miteny anao ingeza be ny eto de mbola isy ingeza lavitra noho izany a ary voninahitra io zay miaraka amin'ny tompo andiny fafito vita teto zany ny atao tany a iny ny zavatra mitranga eto tany de jerikely ny zavatra mitranga any an-danitra ndray tsika ary nisy ady tany an-danitra i mikaela sy ny anjeliny de ny ady tamin'le dragona ary ny ady le dragona mba amin'ny anjeliny ny ady am'izay zany a mikaela sy le dragona dikany hoe mikaela miteny hebreo de hoe iza ny tahaka an'andriamanitra mi iza ka tahaka el andriamanitra iza ny tahaka an'andriamanitra ny arika anjely zany ny ady tamin'ny satana eto ofety iny ny ady va mety amilala esy a aza miady mienjana fa tsy voanylahy zany ty de efa tsy resiny lahy ty mikael io zany ny fanatsahana aminy fa tsy ny fiangonana na i jesos kristy satria ny fiangonana efa ny teniny andriamanitra hoe vavahadiny fiaina tsy hita tsy aresy azy tsy aresy azy ka maika fa zay devoly kely io io ka ile mikaela raha io ara tsy resiny tsy resin'le dragona
Io, nefa tsy naharesa tsy nisy nitoerana ho azy tsony tany an-danitra ary nazera le dragona lehibe dia ilay menaranatra anainy izay atao hoe devoly satana izay mamitako izao tontolo izao nazera tamin'ny tany izy ary nanjeliny koa dia niaraka nazera tamin'ny resy resy io ara-tsy resiny dika izany zany satana izany dia anjery efa voahongana anjely efa resy izany gaga mihitsy efa misy kristiana ohatrany hoe tsy kristiana izy raha tsy miteny devoly ao anatin'ny ray andro mankalaza devoly ene zany e satria efa tenitenenao izy dia milasa malaza izy fa olo anjely efa resy io resy resy mbe dibe mihitsiny efa mbe dibe teo izy resy a io ilay resahan' jesosy kristy ao amin'ny lioka toko fahafolo andinin'ny fahavalo ambin'ny folo hoe hoy jesosy tamin'izany nahitan'ny satana nilatsaka avy tany an-danitra tahaka ny varatra nahita izany hoe efa resy io izany efa fa talohany zavatra rehetra efa resy io devoly io nalatsaka tetỳ-tany fa tsy vitan'izay ihany fa ny jaona toko faharoa ambin'ny folo andinin'ny faraika amby telopolo dia zao koa lazain' jesosy kristy hoe tonga ankehitriny ny fitsarana an'izao tontolo izao ankehitriny ny andrinan'izao tontolo izao devoly zany io ny ny andrinan'izao tontolo izao ny devoly anazy izao tontolo izao io afaka amin'izay sta mihitsy hoe mandoali atao amiko anao dia omeko anao izao tontolo izao ary zay nandoalika tamin'ny rehetra dia lasa deba daholo atao amin'izao tontolo izao mariny izany a ny andrinan'izao tontolo izao dia ozy izy maninona roana ny ivelany eto ndray futura teo a efa resy izy izany niaraka tamin'ny arikanjely fa mbola ho resy koa izy rehefa avy eo resy foany io tamin'i jesosy kristy nalaina fanahy dia efa resy izy fa ny futura resahany eto a dia teo amin'ny azo fijaliana teo ny tena nahatanterahan'i jesosy kristy ny fandresena ny devoly izay ny natonga anazy ny teny hoe vita dikany hoe vita amin'ny teny grika hoe tetelestai tanteraka daholo ny zavatra rehetrarehetra voahitsaka ny lohan'ilay menarana izay ny tiany jesosy kristy resahana tamin'iny dia efa resy resy fandroana io izany ay kely sisy ty dia kely ty dia tapitra ka ny azo fijaliana izany nazahoan'i jesosy kristy ny fandresena dia izay fahavalo efa resy izany devoly izany efa resy izany resy mikaela fa vo mainka mbola resy ny jesosy kristy izy tamin'izy tamin'ny jesosy kristy teo amin'ny azo fijaliana dia io nefa tsy naharesy ozy izy sady tsy nisy toerana ho azy tsoa ny tany an-danitra dia nazera ilay dragona lehibe dia ilay menaranatra anainy izay atao hoe devoly satana izay mamitaka izao tontolo izao nazera tamin'ny tany izy sy ny anjeliny koa dia niaraka nazera taminy dia izay midikany hoe satana izany na nidikany hoe devoly satana izy amin'ny teny hebreo devoly amin'ny teny grika mepanga io no mepanganao io foana mepanga ny sainao na dia efa noamarinina tamin'ny finoana ary ianao na dia efa nahazo famelan-keloka ary ianao a dia matsiaro foana ianao hoe mbola tsy tena norma zany satria ny devoly mepanganao amin'ny sainao zany ny asany ka aza manaiky an'izany satria zavatra efa resy zany dia inona ny vokatra izay faharesen' izay na refeo mahery tany an-danitra ny teny hoe ankehitriny dia tonga famonjena ny hery ny fanjakan'andriamanitsika ary fahefan'ny kristiny satria nazera ilay mpepangany rahalahyntsika dia ilay mepanga azy ao anatrehan'andriamanitsika andro manalina aza manaiky ampangainy devoly izany intsony fa efa maty noho ny fahotanao teo amin'ny azo fijaliana jesosy kristy dia efa resy izy andiny faraky ambin'ny folo mbola mitoy ny fiderana izy ireo kosa dia naharesy azy noho ny raha ny zanak'ony sy ny teny nanambarany azy io ny mpino izany a dia naharesy koa n'la devoly noho la raha ny zanak'ondry sy ny teny nanambarana azy izay ny mahatonga antsika maharesen' io zany zavatra efa resy ho azany fa aza zany foana ny ankalazainy isaky mihetsika a devoly zany isaky mihetsika zavatra efa resy io ny rahany jesosy kristy ny nandresenany io andiny faraky ambin'ny folo ary tsy nakamamin'ny ainy izy na dia ho faty aza izany ilay vahoakan'andriamanitra tsy makamamin'ny ainy na dia ho faty aza ary izany ny ataon'andriamanitra avelan'andriamanitra ho faty ary ny vahoaka fa tsy maninona fa tsy asainy mitsoaka izany tsy mitsoaka izany ndrehefa farany tapitra ny zavatra rehetra miverina ny tompontsika miakatra tsika fa tsisy akotsoaka zany eto fa men'andriamanitra heritsy mahery loatra ny andriamanitra tsika mamery antsika hoe zakanao zay mitrangy eo fa taira zakao zany ny andriamanitra tsika zany tsy nakamamin'ny ainy izy na dia ho faty ary zany ny vahoakan'andriamanitra zany
No izany dia mifalira lanitra sy anareo izay monany. Faloza ho an'ny tany sy ny ranomasina kosa tadi ity a. Tany sy ny ranomasina loza ho anazy. Fa nidina ho any aminareo ny devoly amin'ny fahatezerana lehibe satria fantany fa kely sisany androny. Kely fotsiny ny androny. Roa arivo taona izay fa kely izay ho anatrehan'Andriamanitra. Kely ho azy zany dia maika ho ilay fotoana ny ainanao nazao nandehananao fahoriana kely izany. Fa sokafo ny maso dia mahita ny fahalehibeazan'Andriamanitra fa lehibe ny fotoanan'Andriamanitra sy ny voninahitra omen'Andriamanitra anao mihoatra ny fahorianao. Rehefa hitan'ilay drako nafanazera tamin'ny tany izy dia nanenjika ilay vehivavy niteraka zazalahy izy. Dia ny ray izany eo. An'ilay vehivavy dia nomena elatra roa ny voromahery lehibe mba hanidinany ho any an-tany efitra. Ho any amin'ny toerana izay hamelomana azy fetrandro iray sy fetrandro roa ary atsasaky ny fetrandro mba tsy ho hitan'ilay menarana izy. Hito ndray izany very mitetsy izy nylaza hoe enimpolo sy roanjato sy arivo. Fa eto ndray izy miteny hoe fetrandro iray fetrandro roa izany hoe fotoana kelikely. Dia nomena elatra toy ny elatry ny amin'ny voromahery. Tsy hoe anjavonana io elatra io fa izay mihitsy ny fitantanan'Andriamanitra. Ny fiangonana indray izany ny amara. Eto ndray izany ilay vehivavy lasa fiangonana satria efa teraka Jesosy Kristy. Dia nitsary ilay vehivavy indray izany vahoakan'Andriamanitra ihany io fa aty amin'ny testamenta vaovao dia ny fiangonana. Io ny amaharany a rehefa tsy azon'ilay zanany. Rehefa tsy azon'ilay drakona ilay zanany dia ny fiangonana indray ny asiany. Dia mila miaina ny tady efitra trany izy. Tsika izany aty amin'ny desert tsika. Desert ny ainantsika ety. Tsy aty ny tanytsika. Tsy eto tsika nipetraka. Vahiny tsy mpivahiny tsika eto. Desert eto. Fa mbola ho avy ilay tena tanànantsika tsara lavitra. Noho ny eto kaza ny tady izay atamana eto fa tsy atsika ny eto. Ary tsika eto vetivety ihany io. Ny atapany ihany eto. Marary ilay tapany fa tapany io e. Tsy feno io akory. Tsy feno izany ny fahorianao fa atsasany fotsiny fahorianao. Telo tsy tapany. Izay. Dia ny zavatra mitraka izany tsy mamela azy ny tompo izay dikan'ilay hoe voromahery. Meny elatra roa ny amin'ny voromahery. Fa izay mahandry azy kosa dia azo hery. Elatra ny akarany tahaka ny voromahery. Andeha izy fa tsy reraka hiazakazaka izy fa tsy sasatra. Izany miandry ny tompo. Any sary tofoana ny zavatra ambaran'ny baiboly iray manontolo ahy e. Raha mamaky baiboly tsika dia izany ilay famakina azy fa tsy asesy hoe genesisy hatramin'ny anina atao impito ambin'ny folo izay. Fa jerena tsara hoe ihina ny zavatra ambarany eo. Teny izany izy tary dia niteny izany izy aty. Fa ankoatran'io rehetrarehetra io a dia ny eksôdôsy toko fasivy ambin'ny folo andiny fahefatra ambin'ny folo koa milaza ny fitantanan'Andriamanitra ny vahoakany. Ahoatra ny ahoana Andriamanitra rehefa mitantana ny vahoakany eksôdôsy toko fasivy ambin'ny folo. Ianareo efa nahita izay nataoko tamin'ny egiptianina sy izay nitondrako anareo tamin'ny elatry ny voromahery ary nitondrako anareo aty amiko. Dia ilay izy izany aza mieritreritra hoe hitoko fa misy elatra fa manomboka misy elatra lasa. Tsy izay fa ny fitantanan'Andriamanitra anao anaty fahoriana dia tahaka ny elatry ny voromahery. Tsisy mahasakana izany, tsisy maharesiny izany. Dia izany nanaovan'Andriamanitra ny zanak'Israely. Izany koa ny tantanan'Andriamanitra anao ny fiainanao. Ny ataonao dia miandry ny tompo fotsiny. Ny elatry ny voromahery nge tsy mikopakopaka be ohatra fa manao ohatr'izao fotsiny e. Dia efa iny mahavita tonga farany ambony iny ary iny mandeha vitesy mafy be midina mba ohatra izany ny hitondran'Andriamanitra anao. Dia ianao izany a taritin'ilay voromahery fotsiny tantanan'Andriamanitra ny fiainanao. Dia ny aloha ny fiainako ohatra izany mandalo mafy sy ny rehetrarehetra fa dia efa report en Christ. Dia faly foana ny fiainako. Raha mahitanareo dia faly mana problema ohatra ny olona rehetra fa ialoko mbala elatry ilay voromahery. Izay ny lazain'i Jesosy Kristy amin'ity amin'ity Jaona toko fahenina ambin'ny folo andiny fahatelo amby telopolo haintsika izany e. Aty anefitry tsika izao. Dia ozy izy hoe izany teny izany nylazaiko taminareo mba hanananareo fiadanana amiko ety amin'izao tontolo izao ny ahitanareo fahoriana satria aty anefitry tsika izao. Fa inona ny toa? Matoky fa izahay efa naharesy. Efa resy io. Io fa nazera tamin'ny tany izy. Efa resy. Resy daholo izay zavatra rehetra mety mamely ianao zavatra efa resy izany. Fahoriana mahazo anao rehetra izany efa resy izany. Ary mbola misy ary mafy kokoro izany a dia mbola efa resy izany. Fa tsy mora ny fiainantsika efa izany satria manana fahavalo tsika. Fa manana fahavalo. Fa ny tompo
tsy misaraka amintsika matoka ifa izay fa naharesy izao tontolo izao izay ny tanjon'andriamanitra izany dia tsy nialantsika amin'izao tontolo izao hoe manjavona dia any tsy izay makany anefitra fotsiny ary fetrandro ray izy fetrandro roa atsasaky ny fetrandro ihany ny any anefitra tsy nialantsika amin'izao tontolo izao ny tanjon'andriamanitra fa niarahantsika aminy indro izao momba anareo mandrakariva na ny atsisy asaraka anareo amin'ny fitiavako anareo na fahoriana na fahantrana na loza na mosary na fanenjehana na fitanjahana na sabatra na fiainana na fahafatesana na ny zavatra any ambonina ny zavatra ho avy na ny zavatra ankehitrinna ny zavatra ho avy dia tsisy masaraka antsika ny fitiavan'andriamanitra izy miaraka aminao foana ary zay ny zava-dehibe indrindra tsy ianao tsisy fahoriana ny zava-dehibe fa ianao miaraka amin'ny tompo miaraka amin'ny tompo ve ianao zay ka izy no hiaro antsika amin'ny ratsy rehetra tsy ny anala antsika amin'izao tontolo izao fa niaro antsika amin'ny ratsy zay faharatsiana rehetra dia miaro anao ny tompo miaro anao ny tompo fanao ny tsy mahatoky fa zany tantara zao tontolo izao nazai ny apokalipsy toko faharoa ambin'ny folo ambaran'ny jaona eto ary lay menarana dia namoaka rano tamin'ny vavany rehefa nentin'andriamanitra ntsoaka zany la vehivavy a dia namoaka rano tamin'ny vavany toy ny io ny anaraka ndra vehivavy maidosy ny ony izy nefa ny tany dia namonjy ndra vehivavy fa ny vava ny tany ka nitelona ny ony izay navoaka ny dragona tamin'ny vavany pio lay le filma nareo mba mijere zany hoe filma nijerena fa tsy hoe amin'ny anaran'i jesosy ary ilay menarana dia namoaka rano tamin'ny vavany tsisy azonao io tsisy azonao io fa rehefa mijery filma ianao izany boak tsisy le menarana dia iny la vehivavy zany mitsoaka dia iny la rano saika ho avy teto a vatampoka ny vatampoka ny tany ritra le rano wao le vehivavy miazakazaka fotsika ianao ve moa hiazakazaka ijery hoe manao hoana le rano manao hoana le rano fa ianao miazakazaka ohatra hoe tsy hitanao akory hoe nisy nandefa a rano angeta ao ary nisy vavany atao dia anao mandeha dia ohatrany hoe tsy maninina ianao fa ny fiainanao rehetrarehetra iny hoe ohatra izany e be dehibe tsy hitanao hoe verinao fa malamidamina ny fiainanao hoe tsisy problèma fa nisy problèma atao fefa nisy ady tany ambadika tany tsy hitanao zany fa ny tomponao a miaro anao foana miaro foana izy ny fiangonany io vehivavy io zany fiangonany io a ny vehivavy izy izy dia na ny vavadiny fiaina tsy hita raha tsy maharesy azy tsisy maharesy an'io satria ny rahan' jesosy mampandresy azy ty zany fahagagana amin'ny vatana kokoa no mitrangetona dia tsy hitan'le vehivavy ary le fiangonana zany fa ny fomba amonjen'andriamanitra ny olo ny be deaibe jereo tsara ny fomba amonjen'andriamanitra ny mpino hebreo toko faraiky ambin'ny folo andinin'ny faharoa ampitelopolo ka hatramin'ny fahavalo ampitelopolo inona ary nolazaiko la fa lany ny andro raha milazany amin'ny gideona sy baraka ary samsona sy jefta ary koa davida sy samoela ary ny mpaminany reto avy ny fomba azon'andriamanitra amonjenany olona nandresy fanjakana tamin'ny finoana niasa tamin'ny fahamarinana na azo teny fikasana nanakombona ny vavany lioana namony ny afo midedadeda afaka tamin'ny lelatsabatra rano malemy dia natanjahana tonga nahery tamin'ny antoka nampandosirina ny nampandositra miaramila ny firenena hafa tompo a to tsy mba zaha mihitsy zany e za to resy foana e nefa teo nolaza anao fa mandresy foana zay miaraka aminao e tsisy resy zany ho ah raha pino ianao tsy resy zany raha manana an' jesosy kristy ianao tsy resy zany atao am'izao tontolo izao fa zao koa ny fomba amonjen'andriamanitra anao andiny fadimy ampitelopolo nisy vehivavy nandray azy efa maty tamin'ny fananganana azy ovelona indray maty a dia nitsangana tamin'ny maty famonjen'andriamanitra zany fa maninona ny vonoana satria atsanga wao nampijajaliana ho fatiny sasany nefa tsy nentina anao zay hahafahany mba hazahoany fitsanganana tsara lavitra o nampijalijaliana ho fatiny sasany tsy nandositra akory izy fa navelany teo hoe alao ao faty e satria misy tsara lavitra noho izany dia ninona tsanganana amin'ny maty mbola tsara lavitra noho ity zany satria ty ho faty ihany rehefa avy eo iza mahita ny lazarosy aiza ny adresiny firecompte facebookny tsisy efa maty izy fa ity rehefa maty ianao a dia mbola hitsangana any le fitsanganana tsara lavitra any tsisy tomanyntsony tsisy fahoriana tsisy tebiteby tsisy tahotra tsy noana tsy marary vavonintsony
Alin fa inap telpul? Ar sasan teni ar ta fa nesunas kap kau mafer faturan as tran mai sana ku. San ku feru vanan devan tani fa okan. Wow. Feru vanan devan tani fa okan san. Nutra ambatu is nutsfan nap tani na nuna tam sabat an ren ren tafut tut tut tus. Kaya no fantasy tut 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 tus san. Bolam tara nu. Tsina na na ni ni na urfa tiranuvan. Satria manin, só tudo só de cimento que a entuera ne cur, nren nren tani tani eftis tani tenu boat tani enjoyar tani andava tani. Santa onde é não foca na demanda, foi enfermuna na cena da lozania de te ombani fiaruva na demanda, ombani fiaruva na demanda, lá ina nova nin leteo. De testa tam leve vavun trag na kalasa na deia tem sanan sisa sem tanra na tita na demanda sem tana ni fanambarana nti so de yus antena tini na tindo baiola se de equipa ni mitio we isi antena tanra na tita na demanda sa tima na zani andro sapata artimina na kichu ramba fatal mats fata nyany fa ondiny fanany fa te rehefa tenenao izany dia lazaina izay hoe niady io fa miady aminay nareo le drago nao mihitsy miady aminay io ka nyzavatraka zany rehefa tsy foanany devoly ny fiangonana le andiny fahenina ambe folo tetsy a dia nipily tsirairaindray ny tafiany io zanany sisa alefa ny personnel amin'izay rehefa tsy azo ny général fiangonana dia alefa ny atako personnel amin'izay a ny atako ataony amin'ny fiangonana de eto ny raisintsika hoe le mitandrina ny didin'andriamanitra sy mitana ny fanambaran' jesosy kristy any e ka izay ny atao hoe mandeha araka ny fanahy e ary rehefa mandeha araka ny fanahy ianao satria mijery an' jesosy kristy a de manana vokatry ny fanahy fitiavana fifaliana fiadanana faharipo famirapanahy fanaovatsoa finoana fahalemem-panahy fifehezatena de maninona rehefa manana andreo ianao de ozy izy hoe tsy misy lalàna manohatra an'izany ny olona manana vokatry ny fanahy tompo dia mahavita mitandrina ny didin'andriamanitra tsy miezaka izy a tsy resaka sabata tsy resaka inona efa nanao resaka lalànytsika fa vokatry ny fanahy anatiny rehefa ti ianao a dia tsy mandika ny lalàna mahatanteraka ny lalàna rehefa faly ianao a dia mahatanteraka ny lalàna sy ny sisa rehetrarehetra ireo zany ny fitaova dia dimiditra amin'izay tsika amin'ny fitaovana ampiasain'ny satana inona amin'izay ary ny fitaovana ampiasain'ny satana melezana ny fiangonana dia tonga te amin'ny toko fahatelo ambin'ny folo amin'izay tsika ary ilay dragona dia nitsangana teo amin'ny fasiky ny ranomasina ary hitako fa indro nisy bibidiny akatra avy tao amin'ny ranomasina nanatandroka folo sy lofolo lofito ary tamin'ny tandro dia nisy diadema folo ary tamin'ny lohany dia nisy anarana miteny ratsy dia tonga eo amin'ilay 666 amin'izay tsika kanefa ny mahazatra rehefa tena eo amin'ny suspense amin'ny filma dia pubakely